Afaka iray volana latsaka kely eo dia iaina ao anatin'ny fandraisana ilay fihaonambe an-tampon'ny firenena amin'ny teniny ampanana manontolo ny teny frantsay isika eto Madagasikara. Maro ireo firenena efa nanome toky fahiatrika izany fihaonana goavana izany toy izao ary ny fanazavana izay hoentin'ny délégué gnéralin'ny francophonie andao henontsika izay. Eo amin'izao amin'izaontsika amin'ny teny izao zao a latsaka kely ny 50 ireo firenena efa nanamarika fa ho avy amina andro takiso izany hoe ray volana mialohan'ny fotoana dia efa nihoatra ny zava-bitany zareo taloha antsika ny vitantsika teto amin'isan'ireo mpandray anjara raha ny tany Senegal, na tany Congo, na tany Suisse, na tany Quebec. Amin'izantsika miteny zao any ny eto Madagasikara zany a ray volana mialohan'ny fotoana dia efa nahitana 50 latsaka izy any amin'irotany ireo amin'izao ntsika miteny zao zany hoe mbola mety hihoatra zany io ny fantatra alohany a dia andrasana le firenena 80 zay no andrasantsika eto ary za mihiny fa ho tratra ireo firenena 80 satria amin'izao ntsika mbola tsy nisy mihitsy na nyray aza afa-tsy letonia zay rery mba niteny hoe tsy ho afaka izay amin'io amin'izao ntsika miteny zao.